Manolotra ny arahaba anao, tafaraka indray isika amin'izao fotoana izao hifampivavaka. Misy namantsika To Lucas, manana olana izy eo amin'ny fiainana ao tokantrano vokatry ny olana eo anivon'ny fahafahana mahita asa. Hifampivavaka isika ho azy ary hivavaka ihany koa ho anao izay mety manana olana mitovitovy amin'izany. Koa meteza hiaraka hifanaraka amin'izao firotonom-bavaka izao isika rehetra. Hivavaka isika tompoko. Rainay izay any an-danitro, misaotra satria afaka mbola miantso anao izahay. Manantona anao izahay noho ny rahalahinay izay manana olana manokana. Dia olana eo amin'ny fahafahana mahita asa fivelomana. Tompo ô, midira an-tsehatra amin'ny fiainany Ianao. Ary aoka Ianao no hanome saina fahendrena ho azy hahalala ny zavatra hafa mety hahafahany mahita vahaolana eo amin'ny fiainana ara-tokantrano ka hahatonga ny firindrana ao amin'izany tokantrano izany. Omeo fanahy ny fahendrena na izy na ny vady andefimandrany ary tantano ireo ankizy izay efa nomenao azy. Mivavaka izay ho an'ireo rehetra manana olana toy izany. Andriamanitro, Andriamanitra efa nilaza sy nanome toky ianao fa hiahy ny zanakao sy ny asan'ny tanany. Ahio izy ireny Andriamanitro, tahio amin'ny fomba manokana ary omeo azy ireny ny vahaolana eo amin'ny fiainana ahafahan'izy ireo mahita fiadanana amin'ny fiarahana aminao araka ny teny fikasanao. Momba ny tsirairay avy, aza mahasaraka azy ianao, ny vavaka dia tononinay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.